autorise entretien ny vidy volamena manolotra anao ny logité. Tonifiante. Dynamique Malte, bien-être et vitalité. 3000 ariary. Tintenaïs, rasoir Supermax. Supermax amin'ny rasoir mora indrindra eto an-tanàna. Ariary dimanjato zay lalovany malama. Telma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Sabotsy enina aprily amin'ny fitora sasany izao ny fotoanantsika eto amin'ny logité ireto avy loatem-baovaontsika ho an'androany. Trano manodidina ny roapolo no rava noho ny ady tany eny ampita-tafika avaratetezana ka fianakaviana misy araiky amin'ny fitopolo no tsy manan-kalofana. Anomboka afaka iray volana ny fampelezan-kevitra amin'ny fifidianana solomavamboaka ka hitona fanazavana mahakasika izany ny filoha-hevitry ny seni. Tsy tokony ahilikilika eo amin'ny asa fivelomana ireo olona manana fahasembanana satria manana andraikitra amin'ny fampandrosoana ihany koa izy ireny. Amoaka diplôma katolika amin'ireo fanadina-mpanjakana andrana CEPE, BEPCR, baccalauréat ny DINEC na ny vondrom-pampianarana katolika. Any ivelany any Grèce dia nifandona ireo mpanao fihetsiketsehana sy mpitandro amin'ny filaminana Grika. Miarabantsika tompoko lasy tompoko vavy ary manasanao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany ndaontsika anaraka avy hatrany vaovao nisongadina ho any androany. Fianakaviana misy fitopolo mahery no tsy manan-kalofana amin'izao fotoana eny ampita-tafika avaratetezana. Omaly maraina ny tonga nandrodana ny trano fonen'izy ireo tena nitoerana ireo vatan-dehilahy sy zandary ary vady tany avy amin'ilay sinoa mitonona tompon'ilay tany. Velotanaina manoloana io antsojay mianjady amin'izy ireo io ireo mponina ka manao antsoava mpitona fanjakana. Tena nitoerana nanao ny fanadihadiana soany andry ireny isika samy mbola manana. Tahak'izao no ny hafaran'ny trano fonenan'ireto fianakaviana mipetraka eto ampita-tafika avaratetezana ireto. Potika ary tsy nisy noraisina ny ankamaroan'ny fananan'izy ireo. Omaly maraina tokony tamin'ny 7 mantsy no nigadona tetỳ atoerana ireo vatan-dehilahy sy zandary ary vady tany avy amin'ilay sinovavy mitonona ho tompon-tany ka nandrodana ireo trano. Za moa nanontany azy hoe aiza moa le aiza zany le autorisation de démolition nareo hoe andrava izy. Dia nanontany amin'ny raha moa amin'ny hoe raha aman-dreny anao dia mba manontany zay. Hoe ohatra ny ahoana fa hoe andrava moa le sinoa dia aiza ny autorisation. Za aloha raha za manokana tsy nisy ny taratasy hoe hita filazana hoe mialonareo amin'izao na amin'ny daty zao na ora zao tsy nisy ninona. Fa zay ary mbola niresaka tamin'ny avokanay tafako maly talohany io tsy nisy ninina hoe zavatra fantatray fa mbola niresaka soma tsara. Gaga be za ny apitso maraina be nisy niantso tany hoe andao anao fa ohatra zao anao fa sakoroka be anao dia sasanidina moa tsy nahalala ninona jereko ohatra fa ahoany ty dia teo za ho gaga fotsiny. Noho izay tsy fisiany ny taratasy fampilazana mialoha mikasika ny fandrotanana izay misy tamin'izy ireo no verivola manginy fotsiny fahasimban'ny entana. Tsy maintsy avoaka ny entanao reo izy rehefa tsy hamoaka ianao. Tsy alao araha fa mba avoakako tsikelikely ny entana azo atao an'izany ny entanay mba asio any ajany maha-olombelona fa aza dia atao an'izany. Mba jereo ihany ao maha-olombelona na dia izany ara fa aza dia finaritra hoe voasesika volonareo. Fa zay ny ohatra azy hoe atoko kely eritrereto ahy 7 ndraiky kilao ny tongolo gasy alainay vola 500 raha tsy azonay amin'io nefa potehanareo fa avy alao andety tsy nety mihitsy zany izy tsy misy azano fa rehefa tsy hamoaka ianao dia alao ara izy dia nandeha niasa maraina satria amin'ny 7 maraina miasa analakely manao hotely tsy nalala hoe izy fandrotanana netanay zany satria zandrinay sahirana nanalany anazy koa olona le mpandromba zany nanalany entanay na tsipitsipi na lamba na inona hatramina karapanondra ary mbola tsy hay zao ny anahy volany anankiroa tsy hita le vola tao anaty batin-drakitra tsy hitany hoe anaovako raharahan'ity zanako ity dia tsy hita tao dia satria zandrinay zany niantso anatany tamin'ny telo vao tonga teo fa voaka daholo ny entana tamin'maly dia za no mba hitarainako tompoko satria tena mijaly izay madinika zany satria alain'ny mpanam-bola foana ny tanàna na mba miteny mba hoe alao zay manao arrangement aminareo fa tianay ny tany
nareo hipetraka eto ary hipetraka amin'ny malagasy ny sinoa tokony manao raha malagasy tsy mety le atao lesino izy hoe hipetraka eto idetavariny eto zay alala eto mampalahelo satria fitetavarina io sako amin'ny tsipona kapoaka ny raharaha velotaraina ary malahelo noho izay antson'izay mianjady amin'izy ireo izay iroponiny efa tamin'ny taona 4 mantsy izy ireo no mipetraka teto ary nanajary ny toerana izay tany mpanjakana ka nanaovan'izy ireo fangatahana ara-dalàny nanaraka ny dingana rehetra mikasika izay fangatahana tany mpanjakana izay izy ireo ary tsy nisy nijorona nohitra izany ankehitriny anefa izao misy novavy milaza ho tompo-tany nangatahan'izy ireo izao ankoatr'io raha ny voarakitra ao anatin'ny kadastra dia tany hafa tsy eto amin'ity itoeran'ireo mponina ity mihitsy no voalaza fa any ity sinoa ity ho hiatran'ireo mponina le tanin'ny zareo io zany le nividiny aty ampitan'ny arabe Julia Arvony no nividanany raha araka le taratasy ny toriny anay dia hoe nividy ampahatany izy tao amin'ny Julia Arvony. Julia Arvony nefa aty ampitan'ny arabe ampitandrefana ny toerana misy anay aty Atsinanana io to amin'ny tourment hitsofoka amin'ny tetezana io tsy hisy ifandraisana mihitsy ireo dia le tany nangatahanay ara-50 izy nividy 360 tato amin'ny Julia Arvony 360 io nividiny tao ampahatany dia inona moa zany ny tokony hoe ifandraisany amin'le anay hoe nangataka morcellement hono izy rehefa avy mividy tao amin'ny Julia Arvony dia nangataka morcellement dia le anay aty amin'le tany mpanjakana lasa hoe anazy trano manodidina ny 20 teo ireo narodana tety ireo androany miezaka ny naka sy nanangony ireo entana sy satsipotika ireo fianakaviana miisa 5 izay ravatrano ary verifananana tsy nanan-kalena ankabeazan'izy ireo ka voatery ny tafilanitra omaly alina tahaka izay any kio ny androany manao antsoavo amin'ny mpitondra fanjakana noho izay antson'izay mianjady amin'izy ireo izay ireo mponina ety ampitatafika avaratra tetezana fa any Maroantsetra kosa dia nitranganana savorovoro nanomboka io tolakandro io tranona renina polisy iray no may no doran'ny fokon'olona io tolakandro io tany Maroantsetra ary nitifitra ireo polisy ka misy olona voalaza fa maratra sy maty omaly dia nisy tovolahy-mpianatra iray voaroa nangalatra ka naterina tao amin'ny polisy ary notazonina tao amin'ny violon androany nefa dia naterin'ny polisy tena amin'ny hôpitaly io tovolahy io ary Maria Mpitsabo fa olona efa tsy nisy any intsony tena teriny ity ka nateritra amin'ny fokon'olona izay manafany ary nierisetra tao amin'ny violon izy nitaky fitsaram-bahoaka ny olona ka zao mahafara misavorovo zao omenantsika eto ihany ny toy ny raharaha any Maroantsetra ity vao politika kosa nomboka ny ray volana ao avy izao ny fampilezan-kevitra amin'ny fifidianana solombavambahoaka na zava-misimisy kokoa mahakasika izany toy ny tokony sy tsy tokony atao ny filoha lefitra ny seni izay tafaresaka taminay toy ny fampilezan-kevitra rehetra nisy hatr'izay ihany no fampilezan-kevitra ho amin'ny fifidianana solombavambahoaka tanjo ny tomana ny olona mba hifidy ilay kandida na izany aza dia natokana andreo vahoaka nivon'ny distrika Nirotsano ilay kandida ihany ny fampilezan-kevitra ataony fa tsy ho an'ny vahoaka any amin'ny distrika hafa kory misy teboka vitsivitsy tsy maintsy arahana rehefa manao fampilezan-kevitra voalohany ny fanajana ny fotoana aloha ny fotoana fanaovana fampilezan-kevitra dia voalaza ny lalàna fa manomboka ny alatsinainy fa 9 ny volana Mea ary dia mifarana ny asabotsy fa 12 ny volana Mea amin'ny 24 alina maritra 20 andro ankoatra ny fanajana ny fotoana dia eo ihany koa ny fanajana ny toerana misy ireo toerana zay rarano ny lalàna tsy ahafahana manao ny fampilezan-kevitra anisan'izany ny trano-mpanjakana rehetra anisan'izany ny kazerna na ho an'ny miaramila ary indrindra averina indray fa anisan'izany ny toeram-piangonana sy ny toeram-pivavahana rehetra tsy akanavaka na ny fivavahana kristianina zany na fivavahana hafa na ny fivavahana ara-drazana rehefa lieu de culte dia tsy azo anaovana fampilezan-kevitra eo ihany koa ny fanajana ny fepetra ny pitsopitso no tsy maintsy arahana inony zay ny fametrahana ny fanambarana mialoha hanao fampilezan-kevitra any amin'ny solotena-mpanjakana zany hoe raha ao anaty toerana mihidy no anaovana n'ilay fampilezan-kevitra dia 27 ora mialohan'ilay fotoana anaovana fampilezan-kevitra dia tsy maintsy mametraka taratasy any amin'ny solotena-mpanjakana ny préfet na ny lehibe ny distrika ny candidat
mampilaza ny anaovany an'le fampelezan-kevitra raha am'toerana malalaka plein air angamba fazantsika azy dia 5 andro mialohan'ny anaovana ny fampelezan-kevitra no tsy maintsy apetraka any amin'ny solon-tenam-panjakana ny fampahafantarana amory vahoaka anao fampelezan-kevitra ary ny farany fahadimy farany tsy maintsy tandremana dia ireo fotokevy dehibe tsy maintsy tandremana eo aloha zany ny fandalana ny fihavanana eo ny fialana am'izay fanaovana ny tenina fihetsika mety hitarika korotana eo ny fialana am'izay tenina fihetsika hitarika falalam-baraka ho an'ny olona hafa na ny fidirana amin'ny fiainana manokany ny olona hafa eo ny fihetsika na ny fiteny mety hitarika fisaratsarahana na fanavakavahana amin'ny endriny rehetra na ara-poko na ara-pahaizana na ara-piaviana dia voarara avokoa zay rehetrarehetra zay raha misy ny fandikana n'ireo fepetreo dia mety hitarika fanamelohana eneneviny fitsarana na arabola na antranomaizina ary indrindra ihany koa mety hitarika hatrany amin'ny fanafoanana ny vato zay azon'le candidat ao anatin'le faram-piadidiana izay nitrangano zay zavatra zay anjara mpifidy ny candidat hafa ary ireo fiarahamonim-pirenena amin'ny sehatra ny fifidianana no manara-maso ireo candidat ary afaka metraka fitoriana eny ny fitsarana akaiky azy na ny maratsa mangaika anseny avokoa na ireo mpifidy tsotra na ny candidat hafa sy izay solo-tenana na ireo fiarahamonim-pirenena raha tsy evina dia anomboka afaka ray volana fampelezan-kevitra amin'ny fidiana solomavambahoaka izay ho tanterana ny 7 May ho avy izao ary dokam-barotsika dia mbola anaraka vaovao mahakasika ny fampianarana ny tontolon'ny asa ny fanatanjahantena ny kolotsaina ary ny avy any ivelany mitony fiarahantsika matsiaro tena volikilika hatrany ny olona manana fahasembanana eto Madagasikara araka ny fitaraina nataon'izy ireo manana anjara andraikitra amin'ny fampandrosoana nefa izy ireny ka tokony homena ny zofeno mahaolona azy nitondra ny etaetany amin'ny fampandrosoana firenena solo-tenan'olona manana fahasembanana eto Madagasikara sy tafaresaka tamin'ny Jasel Njarafeno sy Dolphe Rakotoniana miisa ray faingo valo tapitrisa ireo olona manana fahasembanana eto Madagasikara amin'izao fotoana antotanisa izay navoaka ny vondrona eran-tany ho amin'ny fahasalamana nahitana fitombonana 2.5 io ta io tao anatin'ny 15 taona olana mbola saribahany eto Madagasikara nefa tsy fisitrahan'ireo olona manana fahasembanana ny zofia mahaolona azy na eny anivon'ny fiarahamonina io na amin'ny sehatra ny asa firenena tiana samy malagasy daholo na manana sembana na tsy manana sembana raha tsy isy tsony ohatrany hoe resaka fanavakavahana na hoe fanaovana tsinitsinina indrindra ireo olona sembana izay malagasy mitovy amintsika ihany olom-pirenena manana anjara amin'ny fampandrosoana na misy tsy fahatomombanana ara-batana azy tsy tokony isy ny fanelikiliana azy ireny eny amin'ny fiarahamonina hoy solon-tena n'ireo vehivavy manana fahasembanana androany nitondra ny etaetan'izy ireo ny etaetanay aloha dia hoe ny ananany olona manana fahasembanana asy satria rehefa nandinika izahay dia misy mihitsy zany ny hoe asa afaka ataon'ny olona manana fahasembanana eny anivon'ny orinasa na eny anivon'ny sehatra ny fanjakana ireny le izy tsy voatery hoe tsy maintsy asa borona hoe anana diplôma maro vo afaka miasa ny olona ray fa na dia ataontsika fotsiny hoe reny travail à la chaîne reny dia afaka ataon'ny olona manana fahasembanana somatsara olona sembana vokatry ny aretina sy lozam-pifamoivoizana ny 20 isan-jato n'ireo olona manana fahasembanana eto Madagasikara araka ny antotanisa izay navoaka ny ministera am-ponina tsy fidino azy ireny tsy fahatomombanana misy eo aminy na ara-batana io na ara-tsaina tsy tokony isy arak'izany ny fanelikiliana amin'ny endriny rehetra fanana mitombo 10 isan-jato ny fahafahan'ny zaza ray aman-tsara no aviny isaky ny mianatra izy Antony mahatonga ny tetikasa laitizolerina izay mikeny kokoa ny famerenana antsekoly ny ankizivavy ka misy 7,2 izy ireo no isitraka izany amin'ny taona ity misy 20 kosa ny toeram-panabeazana sy mpanovana ny fitaovana ento mampianatra fanatsalana ny kalitao ny fampianarana faritra roa no misitraka ny fandarana asa laitizolerina any Androy sy Anosy isan'ny sehatra iompana ny tetikasa ny famerenana ny ankizivavy ny alantarana an-tsekoly sy ny fanomezana fiofanana ny mpampianatra. So that's why for us this year alone giving a chance to 18,000 ho an'ity taona ity fotsiny fitahina manokana ho anay ny manoana ankizivavy 7 sy 1 alina hoentina amin'ny fitondram-panjakana malagasy avy eo ny tahirikevitra voangonay momba ilay fandarana asa mba handraisan'izy ireo andraikitra ihany koa bring it to the government of Madagascar
to let them be responsible because this is their responsibility. Zava-dehibe ny fanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana amin'ny fananganana sekoly sy ny fanavaozana ny fitaovana enti-mampianatra ka misy 5 ny toeram-panabeazana amin'ny sitraka izany. Nanaitra manokana ny nahita hoe tena manana zotom-poro zareo. Betsaka ny ankizy sy ny ray aman-dreny mangetaeta fianarana. Isan'ny manampitosika ny UNICEF amin'ny fanatanterahana ny fandaharana asa Let Us Learn ny zonta international ka isan'ny notsidian'izy ireo Tanandava izay toerana sarodarana sy mitoka-monina. Saingy nataon'izy ireo filamatra no ny fahavitan'ny mponina miatrika ny fiainany na eo aza ny olana sedran'izy ireo. But everyone in the village was so proud to show us their homes. Tamin'ny alalan'ny vasinankohonana izay nandraisanay anjara dia hita fa navita nanao fiarina omby ry zareo. Tamin'izay aza nisy omby teraka gambana dia nasehony anay. Had given birth to twins, so they were celebrating that and we got to celebrate it with them. 7 taona nisinina izay ny fandarana asa Let Us Learn ary asongadina amin'ny tetikasa fa isaky ny mianatra ny ankizy iray dia mitombo 10 isan-jato ny fahafahany manatsara ny hoaviny. Izay pejy ny fampianarana izay trano dia moka diplôme katolika amin'ireo fanadinam-panjakana andra nataony CPE, BEPC ary baccalauréat ny DINEC na ny vondrom-pampianarana katolika. Anatanteraka fanadinana andra iraisan'ny sekoly katolika rehetra manerana nosy isan-taona izy ireo mba ahafahana mahazo izay mari-pahaizana katolika izay. Isan'ny tapaka izany nandreny filan-kevitra nasionaly ny fanabeazana katolika tamin'ny taon-dasa. Tsy mahasolo ny fanadinam-panjakana kosa ireo diplôme ireo araka ny fanazavany Mopera Jules Arnaefson, sekretera jenerala ny fanabeazana sy ny fampianarana katolika eto Madagasikara, fa manan-kery amin'ireo sehatra manome lanja azy. Hiavaka ny fomba hiatrehana ny CPE blanc, BEPC blanc ary ny fanomanana ny baccalauréat ho an'ny sekoly katolika rehetra manerana ny nosy amin'ity taom-pianarana ity. Hozaraina mari-pahaizana mantsy ireo mpianatra afaka amin'izany araka ny fanazavany ny sekretera jeneraly ny fanabeazana sy ny fampianarana katolika eto Madagasikara. Isy araka izany ny fanadinana iombonana izay toy ny fanadinana andrana ihany ka ny diocèse no mandamina ny toerana anaovana ny fanadinana. Mivoaka avy ao amin'ny foibe nasionaly ny fanabeazana katolika ny lazarina rehetra ary izy ireo no mitsinjara izany araka ny fanazavana voaray hatrany. Ny alarobia teo no namoaka izay vaovao izay ny gazety katolika La Croix ny Madagasikara izay nitondra fanazavana misimisy kokoa mikasika ny votoatin'ity diplôma ny sekoly katolika ity. Isan'ny nomaria ny sekretera jeneraly ny DINEC tao anatin'izany fa ity rafitra miadidy ny fampianarana katolika manerana ny Madagasikara ity ihany no mamoaka ny laza adina rehetra amin'izay fanadinana andrana izay. Na dia tsy mahasolo ny fanadinam-panjakana azy izany ho hiatran'ny fanazavan'ny tompon'andraikitra dia heverina ho fanomezan-danja ny fanabeazana katolika aorian'ny ambaratonga vita ny mpianatra iray. Tahaka izao araka izany raha tsy haivina anisan'ny sekoly katolika eto Madagasikara isa voaray farany taona 17 2022 misa 7,5 ireo kolejy katolika raha toka 7,3 ny isan'ny lycée katolika manerana ny nosy. Sambany kosa no anao izao ny fanabeazana katolika mbola isy ny fanambarana ofisialy ho ataon'ny DINEC aorian'ny fanatanterahana ny seminaire nasionaly ny fanabeazana katolika eto Madagasikara amin'ny volana May avy izao raha araka ny fanazavana hatrany. Fatika eo amin'ny vaovao ara-kolotsaintsika ao anatin'ny fankalazana ny taom-baovao malagasy tanteraka isika amin'izao. Ireo mpandala ny kolotsaina hoentina manamarika izany ny fampahafatana ireo fomba ampanao malagasy fahiny. Eo ihany koa ny fanabeazana taranaka faramandimby ifeny tenin-drazana. Azo ambara ho mbola tsy ampy ny fiangalia malagasy ny kolotsaina raha nambara mpandala izany hatrany. Tanjona ny ampahafantarana be kokoa izany manomboka amin'ny taona ho avy eo. Fanampy vaovao entin'ny Jaselanjara Feno sy Dodarajarinjato. Andro faharoa amin'ny taom-baovao malagasy androany raha ny tombatombana nataon'ireo mpandala ny kolotsaina. Tsy misy daty raikitra izy io fa tombatombanana arakaraky ny volana. Izy moa zany tsisy daty raikitra fa arakaraky ny fiodin'ny masoandro, fiodin'ny volana, ny fifanandrofiana ny masoandro sy ny volana ary ny tany miankina amin'izay le izy. Janvier sy ny février fidiovan'ny rivotra ary manaraka an'izay fidiovan'ny olona. Dia izay moa mahatonga an'izy hoe nitsafidiana tsinana volana avril fa tsy hoe 5 avril na 4 raha fa tsinana volana voalohany. Isan'ireo singa hitarafana ny fandrosoan'ny firenena ny fanajana ny kolotsaina. Lesika izany eto Madagasikara
hoy hatrany ity mpandala ny kolontsaina malagasy ity. Ny ampahafantarana ireo taranaka ty aoriana ny fomba mampanao ihany koa no antony ankalazana ny taom-baovao malagasy. Ity moa zany natao hoe varanga mialo taona. Ny varanga zany dia trafokena midina makany amin'ny vody hena iny. Rehefa tonga moa ny andro firavoravoana amampivavahan'ny mpanjaka sy ny vahoaka na ny atao hoe alamady be dia ny omby vola vita no atao sorona vonoina amin'izany. Ny omby vola vita zany dia omby mena misy sada fotsy eo amin'ny andriny, ny sorony, ny trafony, ny tongo kely, ny tongo be ary fotsy sasaka ny rambony. Ary tamin'ny andro ny tolo moa rehefa vita ny atao hoe mandro omby na mandidy ny lohan'omby nofadirana raha zany mba vitsiny raha latsaka eo amin'ny tany sy ny fanjakana, nofadirana raha ihany koa zany mba ialana amin'ny loza amin'ny atamo sy ny aretina sy ny rofo. Dia rehefa vita izay alaina ny trafon-kena atao kitoza laokany mpanjaka sy mivady aman-janany. Dia ireto moa zany ny fanao ny laokany amin'izany. Fanaovana an'ilay kitoza dia ny trafon-kena midina makany amin'ny lamosiny iny. Dia alaina io dia atono dia ampiarahana amin'ny vary sosoa izay vao zaraina ny hena manitra na ny hoe hena ny asaramanitra ho an'ny vahoaka rehetrarehetra. Betsaka amin'ireo teny fampiasa andavanandro amin'izao fotoana ihany koa tsy manaraka intsony ny fitsipim-pitenenana malagasy. Nanararaotra ny tondra fanitsina ny ampahany amin'ireo ny tompona andraikitra. Ny azafady zany tompo tonga dia zavatra hoe atao amin'ny teny frantsay hoe interdit na hoe tsy azo atao. Ohatra amin'ny mpianadahy mifanambady tsy azo atao izany. Ohatra hoe makavadin'olona ianao na mangalatra fady izany fa raha vao izay ny dikainao dia mandika ny lalàn'ny razana ianao dia manjary tapaka amin'ny fifandraisanao amin'Andriamanitra sy ny razana sy ny ray aman-dreny. Ny aza tsiny kosa indray dia izao ny tsiny dia mety hoe isitina kitapona tovovavy ohatra ka rehefa tratrany dia vononina gadraina dia afaka ny tsiniko. Izay ny atao hoe tsiny zany fahadisoana kely na raha vavon'ny ota. Ny fady kosa dia zavatra tena tsy azo atao. Raha andalolona zao ianao dia miteny hoe mba homba lalana tompoko na hoe aza tsiny fa tsy fomba fiteniny atao hoe azafady. Raha ndia tokoana n'olona ianao dia mandondona ody dia manao azafady satria tsy fomba ny miditra amin'ny herisetra ao an-tranony olona. Dia rehefa miarahaba koa ianao dia tsy miteny hoe manao ahoana fa miarahaba ny fomba fiteny. Ao anatin'ny fankalazana misy ny hetsika fampiratiana sary sy fitaovana maneho fomba mampanao malagasy. Zava-dehibe hoy ireo mpitsidika amin'ny fahafantarana izany. Avy any Andasibe dia nasarika anay hijery an'ity zavatra ity mba te hafantatra satria any aminay any amin'ny faritra tsy misy an'izany dia za koa mma hoe mianatra momba ny tourisme an'izay dia te hijery za hoe manaona sy manaona keny fizotran'izany taom-baovao malagasy zany. 20 taona laso izay no nanomboan'ny fivoizana amin'ny fankalazana ny taom-baovao malagasy. Fampiratiana sy fombafomba malagasy hatrany no nanamarihana izany hatramin'izay ary teto andrenivohitra ihany. Fandrin'ireo mpandala ny kolontsaina ny anitatra izany anandanja ny vahoaka malagasy tsy ankanavaka ka ankalaza avokoa na ny toeram-piasana na ny toeram-pianarana manerana ny nosy manomboka amin'ny taona ho avy izao. Ny elitana ty tambazotra serasera omaly nitsao ny laza fanodimandry fafa ao amin'ny tarika mahaleo andro vitsy lasa azafady. Toy ny fanazavana mameloko izany ny fanelezana voatsomarina izany nisy olo tena ny tarika. Ny safidy ny tsy ametraka fitorina fizy ireo anton'izay ny fanomanana segoavana eto Madagasikara sy anam-pitandramasina amin'ity taona ity. Tsao ny filazana fanodimandry fafa izay isan'ny mandrafitra ny tarika mahaleo. Natalanjona ny mpanara-baovao maro tamin'iny farany herinandro iny ny fielezany io vaovao tsomarina io, indrindra tao anaty tambazotra serasera Facebook. Mitondra fanazavana ny solitena ny tarika mahaleo. Ny ratsy dia mora vozina ary matetika ny vaovao ratsy mandeha tsy vozina. Ka io tsao io zany dia rehefa mpahazo amin'ny tarika mahaleo ihany ary ty fafana io zany tratra fa samy efa zany koa fa tratra ka isika ihany isika mikirakira ty atao hoe aterineto ty ny Facebook dia ahokatsika samy mitandrina hoe mba tsy hamoaka vaovao ratsy ohatran'izany. Misy mpitsabo izy efa manaraka azy namanay zay azo lazay manaraka hoe toerika marina hitsa zay zany manaraka azy ny fantatry fotsiny dia kafasa lamatsara zay folokon'Andriamanitra tompoko. Nanambara ihany koa ireto mpiara-miasa amin'ny reto fa tsy ametraka fitoriana manoloana io tsao miely io. Efa mandray ny andraiky ny ministera sy ny mpiaro ny zonim-pamorona hoy izy ireo. Andala-piomanana amin'ireo seho maro atao eto an-tanindrazana
sy any ampitan-dranomasina ihany koa ny tarika mahaleo amin'izao fotoana. Santatra izany ny fampisehoana goavana izay atao etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy fanatanjahantena Mahamasina amin'ny alahady 5 ny volana May ho avy izao. Somambisamby io ny lohateny nomena ity seho goavana ity. Somambisamby satria hiran'ny zokobedan'olona io hiran'ny somambisamby io ary hira mampiseho izany atao hoe tsy fanadinoana tanindrazana zany. Tsy avelanay zanana amin'izao zany nofinofo zany fa tohizana ny fanomezana soa ny Madagasikara ary anisan'izany dia fanomezana fizarana talentanay tarika mahaleo izay menjanahary izany talenta zany hitondra ny soa sy ny mamy eto amin'ity nosy ity. Ankoatr'ireo seho eto Madagasikara, tanàna misy valo any ivelany no efa vita fanarahana fandray ny tarika mahaleo amin'ity taona ity. Ankalaza ny 15 taona ny akarana antsehatra ny tarika amin'ny taona 2020 sy 2020 fa nirin'izy ireo mbola izara mipankafy ny soa ny arahana hatramin'izay. Vao ny fanatanjahantena kosa dia nantanteraka firimbe tsara am-potoana androany ny tontolon'ny fitantanana eny ivon'ny baolina kitra malagasy izay nahitana ireo mpikamba ny komita fanarenana baolina kitra sy ireo filohana ligy 2020 nanerina nosy toy izao ny tadim-baovao mahakasika izany. Nanatanteraka firimbe tsara am-potoana androany teny amin'ny hôtel Paon d'Or Ivato ny komita ny fanarenana ny baolina kitra niaraka tamin'ireo filohana ligy 2020 manerina nosy. Antony fivirina ka nilana fanapakevitra ireo filohana ligy ny mahakasika ny fanatanterahana fifidianana izay ho komita mpitantana baolina kitra. Nisy tamin'ireo filohana ligy sasany no nanerin'ny komita fanarenana ny baolina kitra mba hanatanteraka ny fifidianana amin'ny 12 May ho avy izao, daty izay napetraka ny FIFA. Fanirina izay ary familian'ny comité de normalisation ihany koa efa fantatry ny FIFA ny tatitra rehetra izay ataonay mankany amin'ny FIFA. Ity assemblée générale izay ataontsika ity dia hisy ny tatitra manokana izay ho ataon'ny comité de normalisation ho any amin'ny FIFA ary dia miandry an'izay ry zareo ahitavantsika fa raha ny fepotona voalaza ny lalàna didy mandalàna momba ny fifidianana dia ataoko angambany fa somary maromaro ihany le fepotona tsy maintsy arahanao raha ivolana raha iantso assemblée générale électif mbola ao ny 10 andro ao ny 5 ao ny 7 andro raha manao fitoriana koa le olona tsy maintsy menao 3 andro ihany koa satria zay ny olana teo ambongy lava tsy nisy le fepotona azahoan'le olona mitory dia voatery zany misy zay famerenana ny fifidianana zay ka itsika mitady fifidianana marina fifidianana mangarahara mitady fifidianana ihany koa zay hoekeny FIFA ary hoekeny rehetra ny petit baolina kitra rehetra. Saika metrapelana avy hatrany komita renew raha araka ny tatra ka nisy niematra tamin'ny hevindreo ligy sasany ny ravina 10 ary dia nitony fivoriny izay tsy maintsy anaovana tatitra na FIFA avy hatrany. Orahintsika amin'ny fandariny despo na latsina ho avy izao ny andindisy izay tapaka ndrity firimbe tsara am-potoana ny komita fanarenana baolina kitra sy ireo filohana ligy 2020 ity. Famezaka mikaroka toerana vaovao trany mba hitondrany ny mpanjifany ny Ty Voyage. Androany dia nazava mahakasika ny tolotra izy ireo vaovao dia Japon ireo tompona anaikitra amin'izany. Ary ao anatin'ny fanadina dokavahatro ity nandinidiny mahakasika izany. Ankoatra ny Dubai sy Asie ary Maurice dia Japon indray na le pays du soleil levant no tolotra vaovao avy amin'ny Ty Voyage. Fitsidiana sy fitsangatsanganana ary fizahantany ranoray no ao anatin'izany. Tokyo, Kyoto ary Mont Fuji no tanàna lovan'izay safidy araty amin'ny Ty Voyage ho any Japon. Jereo zao ao amin'ny Tokyo dia reto avy ny zavatra ho hitanareo. Ny aquarium ny Shinagawa, ny Toyota Megaweb, ampanaovana kartina nareo, ny Gundam Monument, Chinatown, Yokohama Bayside, Yokohama Ramen Museum, dia manao shopping nareo Akihabara électronique, resaka électronique fotsiny eo ho afa-po nareo safidy zay tianareo vidina amin'izany. Misy koa ny shopping ao Motesanda sy ao Shibuya, misy koa ny shopping ao Harajuku, misy koa ny shopping ao Ikebukuro. Dia ny hôtel hitondranay anareo dia hôtel 3 étoiles ary ity no azo adino fa andeha train à grande vitesse isika miala Tokyo makany Kyoto mandritra ny adiny 2 atsondry zareo hoe bullet train mola izy adiny 2 train à grande vitesse TGV zany. Dia rehefa amin'ny Kyoto dia mijery ny temple ny Kinkakuji dia ny château ny Nijo dia misy koa le tsona hoe Bamboo Grove. Le Bamboo Grove resaka bamboo zany io dia misy koa ny temple ny Tenerife zay tena mampalaza ny Japon. Dia hoentinay koa nareo hijery ny Mont Fuji
dia tendrombohitra tena maha Japon ny Japon ary hoentinay ohatra amin'ilay station numéro 5 tsy tonga any Faratamponytsika fa eo amin'ilay station 5 dia efa mahafapo antsika menakavy. Toerana roa hafa ihany koa no voatsidika mandritra ny 10 makany Japon amin'ity tolotra ity voyage ity. Rehefa manao le voyage sika dia manao escale ao Kuala Lumpur ao Malaisie. Dia mbola mijanona ndray andro tsika afahanareo koa mijery an'ilay tour Petronas, tour jumelle anankiroa izay tena mampalaza ny Kuala Lumpur. Dia rehefa miverina ndray tsika avy andro Japon dia manao escale ao Maurice dia mbola manana ndray andro ndray tsika afahantsika manao visite ny Port Louis sy ny manodidina ny Port Louis. Irehetrareo dia misara ny tena mora sy zaka ny rehetra. Ny saran'ny voyage ndray dia 15 750 000 ariary na 3 750 €. Dia manasa anareo zay hiaraka aminay ny daty manaraka ho avy zao dia du 20 au 31 mai ary du 30 mai au 10 juin. Dia raha liana amin'ity offre anay ity zany nareo ty offre Japon ity dia manasa anareo hijery ny page Facebook nay Tia Voyage na iantso anay amin'ny laharatarby 033 07 663 23 na manatona avy hatrany aty amin'ny birao anay Tia Pita Tafika. Ankoatra ny voyage izay tena ho azo antoka dia iantohany ity voyage ny sakafo maraina mandritra ny dia sy ny sakafo hariva sasany. Anjaran'ny mpanjifa kosa ny sakafo ambiny. Iny ankoa ny hitondratsika amin'ny Marisy Sakay resam-pirenena ny fandona ireo mpitandro ny filaminana sy ireo mpifindramonina mitoby ao Diavata Grèce omaly. Nisy mifeony hely tamin'ny tambazotra serasera fa misokatra ny sistany ao Grèce ka nahatonga azy ireo nanao amboletra iampito sistany io. Fa mezaka mamerina azy ireo amin'ny toerana nitobiny kosa amin'izao fotoana ireo tonandraikitra any an-toerana. Nilahatra ny tanjotra ny azo ny sistany Grèce sy ireto mpifindra-monina ary nitaky ny ivoan'izy ireo izany sistany izany. Tsaoniely tamin'ny tambazotra tserasera WhatsApp nilaza ny fisokafany ity sistany ity no nanosika azy ireo nanao izao fihetsika izao. Raha nanontaniana ity lehilahy iray ity mikasika izay feoniely izay dia nilaza izy fa hain'izy ireo fa mihidy io sistany io saingy niezaky ny nanao amboletra izy ireo satria tsy te hijanona eo amin'ity toerana ity. Ezahana ny famerenana azy ireo amin'ny fotoana nitobiny raha ny fanazavana avy amin'ny tompona andraikitra. Zay no mamarina ny tapany voalohany anaraka ny tapany faharoatsika izay anarantsika voalohany anatin'izany ny Klonga King, ankizy vavy iray tsy mahay miteny sy tsy maheno kanefa mana talenta amin'ny fanjairana harona no arantsika ao anatin'ny Klonga King. Ny renivohitry Malaisie kosa no nanontany ny olona ao anatiny io ianao. Ary fananana miakatra ny Tour Eiffel no ho insolitantsika androany. Ao rin dokam-barotra antsika miaraka eto.